Radio manolotra ho anao. Varamaina. Tantara mitohy ny soratan'i Mamy Henosoa. Ireo hamelona ny tantara. Alain. Gaston. Louise. Ary Vololona. Ary Daniela. Hono hoa ry Aro. Ahoana ry mama? Ahoana ihany ny momba anao ity e? Efa tapitra nanambady daholo ange ny ankizy niaraka taminao e! Sao lahy mba ho taraiky ao e! Sy mama koa o! Za ne vao 25 taona e! Sady ho velomiko amin'inona ary zany ozy mama ka! Asa koa! Toa mba efa misy reko tsiliantsofina ihany mantsy any ho any ko! Humm, tsy maika re zany ry mama a! Rehefa tonga ny androny dia ho avy eo ihany izy ka! Hay, fa rahoviana tokoa moa ianao ity no handeha hiakatra e? Rahampitso ka! Misy zavatra olona tsy maintsy ho vitaiko any Antananarivo any, sady efa niantso ahy koa ny patron-ko. Ah, saintsaino ihany ary hoa izay resako izay e! Sao tara vao hamelon-janaka ka hijaly ny ankizy e! Aa, aza manahy mama fa mbola ho avy ny anjarako e! Sady tsy hihazakazaka izany aho sao hanenina mandra-maty. Ah, dia mitsodrano anao aho anaka, fa ianao moa ity tsy rehetra tazonina ka akory ataoko e! Raha mba fantatrao mantsy ry mama ny ato an-dohako ato a! Tsy hanambady izany aho raha tsy mahatsangana zavatra ngeza, sao mantsy dia hiainan'ny ainako ny zanako ka tsy ho tantiko izany. Sady hataoko aiza ireo zandrikeliko ireo raha hanambady aho e? Iza no mba hiantoka azy ireo? Iazo ô! Hmm? Tena nalahelo be anao ange ahy e! Ela be mihitsy ianao vao tonga. Ka efa tonga ary aho izao dia ahoana e? Hmm, misy zavatra tiako lazaina anao anie nefa matahotra aho e. Tiana, fa misy inona e? An? Tsy tia ahy indray angaha ndry io? Sa nahita olon-kafa solo ahy? Hmm, tsy izany ka. Inona ary e? Tia anao aho ry ako. Hein, dia ahoana? Saingy matahotra anie aho sao dia ilaozanao e. Lazao re e, tiana koa ohatry ny inona? Nanao ratsy angaha ianao no matahotra? Humm, tsy izany re ry Aro fa zao ah. Inona? Humm. Ahoana? Ahoana re ny hitenenako azy aminao e? Teneno re e. Manan-janaka ry Aro ah. Ah? Efa ho roa volana izao ny kiboko. Manan-janaka hoe? Eny hoa. Oay. Ndray izany hafaliako ry Tiana marina a. Ho dada amin'izay aho izany. Hay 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 hay, ela ny ela marina. Iaro, Iaro ah. Inona? Matahotra aho. Inona ary no ataontsika e? Tsy matahotra inona e? Fantatrao tsara fa ianao dia ianao irery ihany ny olona miaraka amiko. Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra faran'izay haingana isika sao dia ataon'i mama mahalala ny anarany aho. Matoky anao ange aho e. Inona moa fa tsy mivady izany isika roa? Sitrapoko ange ny antsika ka tsy hitako izay olana amin'izany e. Izany ve no dia mampatahotra an'i Tiana e? Fahasoavana akia izany a! Ary toa moramora anao ange izy izany ry Aro e! Izany ko! Tsy mba nisainao iray minitra monja ny hahazo ahy? K'inona ary no tianao hataoko e? Han? Hitomany? Sa hitsoaka andraikitra? Aa, tsy izany ka! Inona? Saingy ny fihetsikao anie no mahagaga ahy e! Tsy mba nisainao akory ny baraka azo an'i Nenitoa. Fakan-drivotra no naleha taty Iarivo nefa kibo no entina mody. Dia ho rava koa ny fihavanan'i mamanay sy Nenitoa. Hum! Mba hafa koa izany sainao izany a! Ataoko hoe adala ianao ka ho tezitra. Sa hein! Efa misy olona nitetehany ho anao any ho any? Iaro koa o! Izany ko! Tsy niteny an'izany kosa aho e! F'inona ary e? Ary na misy aza izany, efa ianao izao no eto. Iza koa moa ny olona hitaiza zana-drafy izany e? Tsy misy an'izany e! Hampilaza ny any an-tanàna aho izao ankehitriny izao. Dia ilazao koa nenitoanao. Izay no vahaolana hitako. Eny ary e. Inona intsony koa moa no azoko atao e? Efa voa aho ko. Andray! Toa tsy mahafaly anao anie izany hanambadiako anao izany ry Tiana e! Fa misy inona e? An? Sa tsy vonona ny hanambady ahy indray ianao? Manoatra noho ireny olona nidonam-pahoriana ireny ity ianao ko. Esy e! Dia vita hatreo anie ny amiko ry Aro e! Mba ho zakako ve izany e? Vita hatreo koa izany ny amin'lah ry Aro a! Hanambady dia hiteraka. Mitraka ahy letsy fa lehilahy a! Raharaha notedavina ny an'lah. Fahasoavana koa izany hahazo taranaka izany e! Ny momba ange no mafy indrindra eto an-tany e! Dia izany sy izany ry mama ny zava-misy a. Tapa-kevitra ny hanambady ihany aho. Hay! Tsara kosa izany ko! Saingy iny no tena hamaika anao tampoka teo? Na ny hikarakara aza tsy misy ko. Nefa indraindray ny tena rehefa reraka avy miasa iny na na ny hanina aza tsy hohanina akory fa tonga dia midaboka. Mikarama mafy izany fa tsy moramora izany hampaka-bady izany e. Tsy misy azoko lazaina koa e, rehefa tianao dia vonona izay hangataka ny zanako. Sss, vary sy laoka dia vita e, aza manahy mama. Ay, ndeha amboary ny entanao sao tara fiara eo raha maraina e. Efa reko izay fa ampitaiko amin'ny rainareo any e. Hum, eny ary, dia tafandria mandry mama a. Dia efa ankiniko amin'i mama ny fampitana an'izany amin'i dada a. Eh, veloma am-po aro a. Ary aza matahotra fa ho lazaiko azy ny resatsika mianaka teo. Aleo aloha hiantso an'i Tiana fa raharaha notadiavina tsy maintsy atrehany ity. Hum, tena hiary ity. Allô? Miakatra rahampitso aho fa aza mihetsika ao an-trano a! Misy vaovao ho lazaiko anao. Hey! Miandry anao aho e! Ho aiza intsony moa e? Hein! Hafahafa ange ndry izany e! Fa misy olana angaha sa marary ndry? Aa, tsy maninona aho ka! Zay! Rahampitso izany e! Allô? Allô? Hein! Tena notapahany marina. Vao hanomboka ve ny fiainana dia efa zao sahady e? Ss! Aleo any koa e! Sarotra ange ny miaina fiovana be toy ny hoe bevoka izany e! Ss! Tsy manome tsiny an'i Tiana aloha e! Ô ry Tiana a! Ô! Avia ndry aty. Ahoana izay ry Nenitoa? Misy ilanao ahy angaha? Za indray aloha dia tsy halain-dry baraka amin'io kibo be ndry io. Ahoana no anaovan-drenin-dry Ihara fantany fa bevoky ndry? Ka vonona ny hanambady ahy ange i Aro ry Nenitoa e! Fantatro izany e! Saingy ho rava ny fihavananay roa vavy satria haka rivotra no nahafarako an-dry nefa kibo no entina mody? Hum! Fantatry ny tsara fa olona mivavaka aho an! Zaza ratsy taiza ranona izao an! Hotsarain'ny renin-dry aho hoe tsy mahay mitaiza? Tena tsy raikitra kosa aloha raha ny voninahitro no voakitikitika an! Ka inona ary no atao e? Tiako ne hiaro ry nenitoa e! Izay vavan'olona any tsy ahoako. Esory any io zaza io. Raha tian-dry marina hiaro an, tsy maintsy hanambady an-dry izy. Azon-dry izany? Sady azon-dry antoka koa ve fa tena tian-dry iny Aro iny e? Sady jere ty asany, mahavelona anareo ve? Andray kosa ry nenitoa. Ka tsy ataon'i Aro levona ara fantany izany? Kala dondrona ity. Angaha ho lazaina azy izany e? Sady aza manaiky ny ho fehezin-dehilahy izany ranona a! Mila entina amin'ny sangany ireny raha tsy izany dia ho mpanompony mandrakizay ndry. Ka inona ary no atao e? Na za koa aza ange tsy mbola te hiteraka izany e! Saingy mila vola izany. Hum, ampiasao ny saina ry Tiana a! Atao inona fotsiny aro? Mitadiava tetika hakana vola any aminy e! Aiza re ndry izany e? Manamboatra zazakely aza vitan-dry. Hum, aleo ary aloha handinika e! Raha tia marina ve izy tsy hanambady ihany na inona na inona miseho? Za koa ange ny tamim-pitiavana fotsiny fa tsy mbola vonona hitaiza akory e. Hitan-dry izany? Dia aza ela ary ndry sao hitombo eo ny kibo izay vao hitranga eo ny nafenina a! Tsy karazantsika ranona izany hiteratera-poana alohan'ny fanambadiana izany a! Dia inona indray moa no hanambadiako azy ka? Io zaza io fotsiny ange no hanekeko ny hanambady e! Na za aza tia azy fotsiny fa ny hifatotra aloha mbola tsy tena vonona aho e! Izao no lazaiko an-dry a! Ny vady ranona ilaina a! Hanarama mpiambina sy hiompy alika aza atao. Mainka efa manantim-potsiny? Tena mbola zaza marina ndry ka. Eh, dia miala tsiny aminao ary Ary fa tsy maintsy miaro ny haja amam-boninahitry ny fianakaviako aho. Na za koa aza tsy te hiteraka sahady izany e. Aleo hatory fa ny alina hono mitondra fisainana. Dry, fa iza koa ary izany mandondona vao maraina be izany e? Aleo aloha ovaina e. Diaro? Eh, manao ahoana ny malalako? Hein? Manavy angaha no be lamba be? Salama tsara ka. Tonga soa Iaro. Misaotra akia. Ka nanao ahoana ny dia? Milamina ka. Ny any aminareo sisa fa dada sy mama tsy manisy olana. Fa efa nolazainao azy angaha hoe efa mitoe-jaza? Aiza kosa e! Aa, aleo andeha miadana izany ka. Izao ary andeha no atao e. Ahoana akia? Ny resaka anie izay sy nenitoa alina e. Hoe ahoana? Aleo aloha hody any aminay hampiomana mamanay. Rehefa vonona nareo dia antsoinao aho. Sa ve tsy mety izany? Tsy maninona mihitsy ka. Ary aza matahotra ndry fa ho avy tsy ho ela izay e. Izany an? Iaro ô. An? Dia mba omenao saran-dalana aho an? Eny e. Manahirana amin'ny nenitoa mantsy raha akany aho nefa efa fantany ny zava-misy rehetra momba antsika sy ny kiboko. Tsy maninona izany fa 30 no misy aty. Mety ampy an-dry ve izay? Ampy izay ka. Ha! Dia manantena tay tsokina fa aza mihaza hihinam-boalavo Raharo ô! Tiana tsy hibaby kitra sahady izany. Fiainana mbola mamy ity ka iza no tadiavinao hifatotra amin'izay zaza eo? Dia raoviana ndry no handeha? Ny andronao fotsiny aho dia handeha ka. Mba maika hilaza ny vaovao any amin'ny mama koa ange za e. Hay, tsy maninona re izany e. Dia endre tsara ny malalako a. Tsy maintsy tonga any izay. Tandremo tsara ny zanako sao ataonao kitotory tiana a. Dia afaka manatitra ahy ve ianao? Ah, izay izao no olana keliko. Fa ahoana? Misy asa tsy maintsy vonjeko fa maika handeha hody any Manakara ilay olona. Dia ahoana? Ao ary fa tsy maninona e. Aterin'i Nenitoa aho. Sady tsy misy zavatra atao izy. Zay ary e. Maika hamonjy asa fa soavadia dia mampanainga any amin'ny rafozako any a. Veloma ry Aro a. Veloma Tiana. Tandremo tsara hoa ny zanako a. Mbola manafatra anao ihany ary Tiana. Zay fa veloma. Zay ry nenitoa fa handeha aho. Efa lasa nga nendry? Ie, efa lasa any. Maika hamonjy asa hono e. Hum, zay an! Tandremo sao miteniteny any aminareo any fa hahalala ny anarako ndry an! Soava ty dia aza matahotra fa ambenako ny vadin-dry e! Veloma re ry nenitoa a! Velomy ndry dia soava ty retsy a! Tsy maka aiza eo hiaro ndry fa aza matahotra e! Te ho very asa nga no hametrapetraka an-dry eo? Ah, manao ahoana Toto? Hay, miandry anao mihitsy aho ry Aro a! Fa ahoana? Dia efa mampitandrina anao aho an! Sao mitetika hitsoaka fa efa rain-janak'i Tiana ianao izao. Aha, za koa ve dia hanao an'izany e! Tiako ange izy iny ry Toto e! Hum, iza no maha hitako? Raha ny fahalalako anao mantsy dia tovolahy be haitraitra sy tia vehivavy, ka sao mitetika hiala maivana? Aa! Mahalala ny anaranay mivady tsara ianao? Toto a, sanatria avy kosa e! Eo am-pelatananay ange no avinao e! Tsarovy tsara fa tato aminay no nahaizanao io asa io. Ka asao hamotika ny zanakay fotsiny? Tandremo ange e! Toto a! Tsy manao an'izany re ahy e! Ary aza misaina ny hanao an'izany koa e! Raha tsy te hahita loza. Fantatrao tsara hoe zanak'iza ary avy aiza Tiana. Araiketo lalina ao an-dohanao izany. Tsy mba sanatria avy kosa aloha ry Toto hoe za haditra a! Aa ka tsy maintsy miteny aho ka! Manomboka izao dia atsaharo ny namana. Avelao any daholo ireny namana vehivavy ireny sao hitatra zavatra hafa. Efa manambady ianao izao na mbola tsy misy raharaha vita aza. Azonao ve izany e? Azoko ka, azoko izany. Ho aiza intsony koa moa fa ny zaza aza efa mipetraka ko. Izany rehefa tia handrakandrana e! Ary ndeha miasa fa tsy vitan'ny tiako ianao ny fameloman-jaza. Sady zaza tsy mahalala fahatrany tia ho vady. Gaga elah manomboka eto ry Hary fa aleo mitandrina tsara. Ny hoe hiala amin'ny namana sy ny loka aloha ho vita ihany. Fa ity za tenenina lava sy rahonana ity no tena mandreraka ahy. Aleo antsoina aloha Tiana fa toa mandefa rappel mafy foana ka. Allô? Iary izao? Fa iza indray ary? Sa misy olon-kafa andrasanao koa? Hay, i Iary koa izany dia efa masiaka ery i! Hiandry an'iza koa aho e? K'inona ary ny vaovao e? Salama tsara nareo mianaka? Iary oa! Iary o! Aleo aloha mody asiana ranomasom-boay kely. Hangotsika tsara ny lohany amin'izay. Fa ahoana e? Tiana? Marary angaha ndry izany? Afaka ny zanako ry Aro a! Ahoana tsara hoe ry Tiana a? Afa-jaza ianao? Zany e! Afaka ny zaza tato an-kibo, tsy haiko fa narary be ny kiboko dia izay. Zara aza tsy nanaraka hatramin'ny aiko. Ty lozanao! Tsy efa nanafatra anao tsara aho mba hitandrina? Hein! Lazao izay marina ry Tiana! Mila fanazavana matotra raha tsy izany dia fantatrao ny tohiny. Tsy misangy amin'ny zavatra toy izany aho Tiana a! Aina ange izany e! Andray ry Aro! Tsy mampaninona anao akory izany nahazo hafa ny zanakao no ambony taminao? Sa heverinao fa toy ireny vehivavy ratsy fitondran-tena ireny aho? Ka tsy narary tsy naninona ange ianao niala taty e! Tampoka eo dia hoe afa-jaza. Nahoana aho no tsy hitady fanazavana aminao faran'izay haingana ka? Tsy manana zavatra afenina aho e! Rehefa tsy te hanambady ahy ianao dia tsory fotsiny. Tsy efa maty koa ve moa ny tambarana e? Sady efa ravanao ny hoaviko manontolo. Tsy hiady aminao aho e! Zao ary no izy a! Rehefa tsy hanazava ianao dia. Ao ary fa holazaiko anao ny marina e! Allô? Mbola ao ve ianao e? Miandry izay lazainao aho e! Aoka mba tsy hisy lainga fa tsy olona vendrana akory aho a! Dia izany re ny marina ry Aro a! Nandainga taminao aho. Nalana ny zanako fa tsy afaka tsy fidiny izany. Hay! Allô! Allô! Mitapà marina. Tsy vanona ianao ry Tiana a! Dia natakalonao ny voninahitrareo mianakavy iny henjanako e! Ny aiko satria zanako iny. Dia sahanao no namono ahy? Ze valin'izao no mety tsy tantinao ry Tiana a! Araraotinao ny fahatsorako sy ny fitiavako anao a! Variana be ange ny akama izany e! Efa ho dimy minitra ve lesy nijoroako teto mbola tsy heno lahy ihany? Ah, ahoana letia e? Tena misy zavatra mandreraka ny lohako letsy e. Zany? Ka lazao lesy fa inona fotsiny moa no maha mpinamana? Soaka letsy e. Mbola zakako aloha hatreto fa misaotra an'lah. Eny ary lesiko, zakan'lah zany matoa ialahy tsy miteny. Ah, fa andao letsy aloha hiasa sao tsy ho vita eo ty zavatr'olona ity ka tsy hahazo vola eo ka zay vao loza. Odry! Fa hatramin'ny oviana indray ialahy ity mba mila vola e? Tsy hitan'i lava ireo zandriko mbola maro be ireo e! Za ange no lahamatoa an'i dada sy mama lty e! Hum! Mijaly lesy ialahy ry Aro a! Elah zao no tena hitako hoe mijaly fa tsy izaho a! Eny e! Tsy mba manan-kavana moa ny tenanay sady tsy ray no tsy reny ka aiza no tsy hijaly e! Sss! Miasa lesy atao fa aza mirediredy eo ka! Lehilahy ny tena! Hum! Marina izany zoky a! Mila miasa raha te hihinana sy ho velona. Izay mihitsy! Mijaly lesy ialahy ry Faly a! Aza manahaniahany eo letsy fa ny asa atrehana a! Tsy atao imason'i Faly aloha fa tena mahatsiravina ahy mihitsy ny fiainako e! Dia hanambady nefa olona efa nahavita nanala aina izao no vadiana? Tiako tena tiako nefa tiana ka hahatoka ahoana no hanary azy? Tsy vitan'izany koa fa za no fototr'izao rehetra izao. Tonga ity ny fotoana ry Aro ka mino aho fa tsy handiso fanantenana anay ray aman-dreny ianao an! Inona koa ary mahamaika anareo e? Oadray! Tsy ianao ihany no nilaza fa maika ny raharahanareo? Zao indray ka hoe inona ny mahamaika? Mama a! Za ange ny hanambady fa tsy nareo e! Avelao aloha mba handinika tsara. Ah! Tsy azoko mihitsy koa ilay kely ity ka! Ataovy ary izay tianao atao e! Inona re no ataoko e? Ss, aleo rangaha alefa mody aloha mama dia ho hita eo izay tohiny. Ndry! Ary iza koa ity miantso ity e? Ah, Malala kay. Allô? Bonjour Malala. Inona vaovao? Malahelo dia niantso? Ay, aleo fa handalo any aho e! Zay, bisous! Ss, inona koa ary no mbola iresahako amin'i Malala? Tiako izy nefa fantatro fa tsy misy n'inon'inona antenaiko aminy. Iaro a! An? Lasa aiza ny reninao teo? Lasa nivoaka any izy teo ka. Hidinika momba ny raharahanao mantsy izahay. Efa tontotra ny fotoana ka araraotina dieny izy aty izao. Aa, ze ataonareo fa andeha hiasa aloha ry Toto a. Hafahafa anie ny fijeriko anao izany ry Aro e! Marina tsy ohatran'ny hoe nanenina ianao. Hum, ze filazanao azy ry Toto a, lasa aho. Mandidy anao aho ry Aro tsy hanao fiteny tsy mendrika toy izany amiko an! Rafozanao ange aho e! Ka marina ange izany e! Izay tianareo fa za mpanatanteraka fotsiny. Tsy izany koa ve maha devolana ny sainao e! Hiaro! Hiaro! Ohatry, lasa izy marina. Hum, ho aiza intsony koa nefa ianao e! Manaiky amin'ny mety. Efa nisotro ny tambavin-dRasendra. Tsy avelako ho simbasimbanao fotsiny kosa aloha ny zana-drahavaviko e! Aza manantena fa tsy misy io! Ndeha hitady an'i Malala aloha fa izy irery no mba maka hery sy tia amin'ny fo madio tsy mihatsara velatsihy. Indrisy mantsy ry Malala fa na dia tsy tiako aza ianao dia mbola mifikitra sy mbola tia ahy ihany. Miangatra ny vintana e! Ny tiako manahirana ahy, ny tsy tiako indray manolotra ny fiainany manontolo. Hafahafa an! Vita ihany raharahantsika ity ry Aro. Efa tena natahotra mihitsy aho marina moa. Vita izy izay. Tsy izay moa no tadiavinao? Dia aiza no tianao hipetrahantsika ry Aro? Hikamban-trano any amin'i Mama sa hitokana atsy ambany atsy isika? Inona tsara? Fa angaha ianao mitetika ny hijanona aty aminareo? Sao mba manoronofy atandro ary ianao ity? Fa aiza kosa ary e? Efa omen'i Mamantsika ange ny trano ao avaratra e! Afaka mivarotra aho dia ianao manao ny asanao ihany. Any amin'ny lehilahy no mody ny mpanambady raha tsy fantatrareo izany ny fomban'ny gasy. Sa vazaha nareo? Aiza kosa e! Mama rery ve no avela aty? Za ange sisa ny zanany tsy nisaraka taminy tato e! Dia ariana aty izany ny reniko? Zay no izy e! An ndray! Andao ary fa tsy maninona e. Sady tsy ny fianakavianao nge no nalaiko vady fa ianao rery e. Ho adinonao ary fa reo ihany no namoizako ny zanako. Ok zay ka. Hamoa fota-mandry indray ianao eo. Ka ianao ihany ange misintona lakolosy eo e. Amboary ny entana fa ampy izay tapa-bolana nijanonana taty aminareo izay. Manainga tsika rahampitso. Tiana. Oh. Mba pasoy kely ange le akanjoko ao fa tena miforiporitra be e. Iary koa o! Ny olona mbola te hatory nefa dia korontaninareo vao maraina be izao. Sa azafady ary e. Aa, matoria ianao fa ataoko. Fa zao ry Aro a! Mba tonga dia ento avy any loaka tsika fa tena ohatran'ny valaka be izany a! Sao dia mba marary ary ianao io? Aa, aleo hilaza any am-piasana dia hiverina eo maka anao. Humm, reraka fotsiny re aho fa tsy maninona e. Aza be kirina fa miomàna hoa dia raisiko eo ianao rehefa avy eo. Zay fa lasa vetivety aho. Haingana ary e. Zay e. Talita Production, en collaboration avec Funny Festival, M3N Manolotra Angaredona Mozika Festival, 19e édition. Ambohipihaona ny kolontsaina mampiray firenena, ahitantsika disy mozika, carnaval, valsa sy fampiratiana, atelier isan-karazany, camping, feu de camp, cabaret, kilonga milalao, animation scolaire, ny 13 septembre ka hatramin'ny 21 septembre 2025 eny Ambohimanga Rova. Iarahantsika amin'ny mpanatalenta sy mpanakanto maro, Rossy, Raout, Eljo, Cougar, Polo, Dana Marcel, Velvir sy Taina Karine, Kayamba, Théo Rakotovao, Mbola Talenta sy Ina, Farakely, Feokanto, Spécialiste, Telo Fangady, Volazary, Steph Rambi, Akoumani, Jean Peace, Fao, Tananondro, Ravakiniala, Accordéon Imanja, José Besaroka, Lois, Robin Kafiragas, Samy avy ao La Réunion, Wallen et Nani avy ao Rodrigue, Pierre Amias, Commune Ambohimanga Rova, Ilotel, Honnête Group, CGM, Carlton, Foresto, Sourakanto, Canal Plus, Festival Festival, Sobaya, Ortana, Partenaire Média, Natura Radio, Sponsor, IAS, Ankarana Drinks, Neptune Group, Easyta, CH.com, THB. Natura Radio, tiako ery, tiako ery. TDS, Trail de la Santé, Eau Vive, deuxième édition. Dimanche 21 septembre. Le rendez-vous course et marche pour être en bonne santé. Boucle Parc 600 Foot. 44 km, course défi pour les plus endurants. 26 km, course Salamabé pour les passionnés. 12 km, course santé et bien-être pour la détente et les débutants. 4 km, Zaza Salam pour les tout petits. Inscription Artalan sur Messenger TDS Trail de la Santé. Infoline 034 01 203 18. Partenaire média Natura Radio. Événement sportif Live Prod. Natura Radio 98.2. Ao anatin'ny Festival du Rire Jôkôsô andiany fahadimy, Gotlib sy Honora vous présente la nouvelle génération. Misy an'i Raitra Belawik, Aina Maharavo, Tsirezy Radilifera, Falitiana Kely, Zina Rabedoro, Elie Nomenjanahary, Lanja Babaine, Mamy Ralijaona, Iarantsoa, ny asabotsy 27 septambra amin'ny 8 ora sasany alina ao amin'ny Food Court La Cité Ivandry. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny Ticket Place Gold 30 000 ariary, Silver 20 000 ariary. Partenaire. Partenaire officiel RDJ. Partenaire média Dreamin. Natura Radio. Partenaire Vigie 2424.mg. Tout service. J Audio Latent Vision. La City Immobilier. GTV. Natura Radio. Tiako ery. Tiako ery. Ohatra rankizy a! Aiza nareo e? Mama, Mansory mama. Dry? Fa manavy angaha ndry ry Tiana ny be lamba amin'ny andro mafana be toy io? Aa re ry mama, tsy manavy fa mangatsiaka be fotsiny ka. Raha tsy manaizana re tsy ko hangatsiaka fotsiny eo. Mpaminany kosa mama a! Ohatray, fa tena izany tokoa nga ry Tiana? Tena sambatra aho ry mama, hanan-janaka ihany aho. Izany hono ny dokotera e! Mitoe-jaza efa ho roa volana aho. Ah, dia efa aza manao laoka be sira intsony izany an! Sao hanahirana amin'ny andro iray. Dia efa apetrako aminao izany ry mama ny fanolorana an'izay tokony hatao rehetra fa inona moa no fantatro amin'izany a? Hum, dia omany dieny izao ary ny saina fa tsy misy tany hanaovana anjo any intsony ry Aro a! Fahasoavana ny zaza fa mitaky fahavononana be mba hitovizany amin'ny zanaky ny olona. Tsy mora ny mamelon-jaza a! Mama koa o! Matoa natao dia vonona e! Sady efa ela ange aho no te hanan-janaka e! Mitsiriritra fotsiny aho mahita an-dry zalahy milalao ny zanany. Dia inona ry mama no tokony ataoko a? Tsy maintsy maka rivotra vao maraina a! Ilain'ny zazakely mantsy izany amin'ny fitombony. Ny mibata zavatra mavesatra fotsiny tsy azo atao izao. Mifoha maraina hoe e? Hein, ka tsy maninona izany e! Tsy ny ho salama angaha io zanatsika io? Ny tsy haka rivotra madio vao maraina ianao? Fohaziko ianao amin'ny efatra maraina. Manokana sakafo maraina dia lasa isika mitsangantsangana. Eh, dia ho hita eo izany e! Fa avelao aloha aho hatory re a! Miomàna ianao ry Ary fa hanao azy ity vadinao ity. Zay ry mama dia mba jerijereo tiana fa andeha hiasa amin'izay aho a! Sao tsy mahatandro tena ka hanao asa mandreraka eo indray izy. Ndehana re miasa e! Tsy aretina ny manaizana fa voajanahary eto ny vehivavy rehetra ka aza dia sarotina fa ianao ange no sahirana eo e! Mila fehezina sy ara-pahasalamana koa izany ny sakafo hohaniny ry mama e! Tsy misy zavatra miova re ry Aro a! Ny menaka be, ny sira, ny mamy loatra, Zay ihany fa rehefa voatandrina ireo an ka mihetsiketsika ny bevoka tsy misy atahorana izany. Eny e, misaotra ry mama amin'ny torohevitra a. Tiana ô? Tiana? Tena sambatra ange aho e. Maharay izany ry Tiana a! Tamana tsara ny zanako vavy e! Rehefa misy ny tiana ry mama tsy maintsy tamana a! Aza dia manao vizana be loatra na izany aza e! Ie. Fantatro fa tsy mba zatra niasa ianao tany aminareo tany. Sao koa hanahirana amin'ny zazakely e! Hiezaka ary mama fa tena ohatry ny te hatory lava izany ne ahy e! Eny e, rehefa misy zavatra tiana hohanina dia asaivo vidiany àry fa ilain'ny zaza ao an-kibon-dry matoa ndry te hihinana. Eny re a! Ah, efa ho avy izay ny vadin-dry ka ndeha karakarao ny sakafony sao tezitra eo iny. Tsy tantin'ireo zanako ireo mihitsy mantsy ny hoe tonga avy miasa nefa tsy misy sakafo masaka. Eny ary e! Ilaozako ary aloha mama e! Sady voahandro loaka koa ako. Tena tsy atao imason'i Haro aloha fa sady kamo ity vadiny ity no madio tanana a! Tsy mahavita n'inon'inona e! Na ny akanjom-badiny aza dia ampanasan'ny olona. Mila ezaka be ny hanitsiana an'io a! Sao hivadika eo ny lohan-janako ka hanala baraka anay eto an-tanàna. Fantatro loatra mantsy iny zanako iny. Masaka ve ny sakafo ry Tiana a? Ouh ay e! Ay tonga ianao? Eeh. Mbola vao mandrehitra afo ary ako. Ataovy miadana ary fa aleo aho ho any amin'i mama aloha e. Maika hanohy ny asa aho mantsy. Eny ary e. Sady tena tsy zakako mihitsy ange ny valahako ry Aro e. Hein, sao dia mba nanao vizana be tato ary ianao io omaly? Humm, lamba kely fotsiny ara no sasako. Ka maka aina ara fa ampanateriko sakafo eo ndry e. Eny ary e, atory mihitsy aloha aho ka. Zay, lasa fa alefako eo mama a. Maninona ary Tiana? Dia sanatria nanaonao foana tany indray ve e? Tss! Za koa tena adala ka. Enga anie mba ho diso ny eritreritro. Mila tsy halalina intsony ianao izany anaka a! Vao zaza ray ve no andrasana dia efa tsy mahita intsony? Ha! Aiza izany raha telo na efatra anaka? Mama, azafady fa tena miasa be ny lohako marina e! Fa misy inona ry Aro a? Marary angaha Tiana? Mba hanatero sakafo ange Tiana ry mama fa tsy mahavita n'inon'inona izy ao a! Reraka be hono ny valahany. Sady efa masaka mihitsy izy ao e! Fa andeha ianao mihinana fa mbola andeha hitady voankazo ho azy ary aho e! Avy eo aho mankany aminy. Tena tia zanaka mihitsy ity mamy ity ka! Asakasak'izay vinany tsy hay hanararaotra an'izany aloha e! Ny an'ny olona aza rafozan-tsarotiny mbola hiafiana ihany. Tiana! A? Toa migatom-potsy ny varavarana nefa tsy misy mamaly. Sa resin-tory? Hum, aleo tonga dia hiditra ka. Tiana, fa inona daholo ireto? Ry lanitro ô! Fa naninona ianao e? Afaka ny zanako ry mama. Reraka be aho sady fanina. Fa naninona e? Jereo ity rà manerana ny trano. Tsy maintsy miditra hopitaly izao dia izao ianao. Aleo hiantso olona aho aloha. Rasazy antsoina ry mama. Tsy afaka handeha intsony aho fa tena reraka be. Oay, tsy i Mama ve iny mihazakazaka iny? Mama! Mama! Fa ho aiza ianao? Hiantso an-dRasazy aho fa marary ny vadinao ry Aro a! An? Modia izao dia izao ianao fa izy irery no ao mandra-pahatonga anay sy Rasazy. Ah, Andriamanitra ô! Loza inona re izany e? Dia, dia ho faty indray ve ilay zanako mba nantenaiko e? Mandehana re ry Aro fa aza ilaozanao mihanahana ao a! Aina ange no vonjena e! Ie, lasa ry Mama fa hainganonareo a! Ka nanao ahoana Tiana ry Aro a? Tsy te hanatrika azy mitomany tsy mijanona ao mihitsy aho ka. Mama, hmm? maty indray ny zanako. Ah? Maty indray ho an'ny zanako. Fa nahoana loatra re no mizaka zavatra toy izao aho e? Inona no ratsy vitako re ry mama? Ee, tsy anjarantsika ny mandratra ny fiainantsika anaka. Faniriana ny antsika fa ao Andriamanitra tompon'izao tontolo izao handrindra sy hanome antsika izay anjara sahaza antsika. Ary mahasoa antsika matoa ataony. Mafy loatra kosa e. Ary inona no tianao holazaina amin'ny hoe maty indray ry Aro? Hum, fandemen-tsaina daholo izany e. Nahoana ny za rery no iharan'izao ka? Aro a! Fa nahoana re ianao no dia mitady hanalavitra an'Andriamanitra e? Tsy nitaizanao hanahiratsira an'Andriamanitra an? Ka tsy mijery izy. Fandaharana avy any ambony avokoa izao anaka. Azafady ry mama, tena mijaly ange aho ry mama e. Niangarana raha samy olona. Aleo aloha tsindriana ny fo sao hahavita ny tsy fanao eto ny farany ka mama indray no alevina eto. Mahereza anaka fa tsy misy diso anjara izany eto an-tany a! Fa isika no miseho mahavita tena indraindray ka manao an'Andriamanitra tsy misy. Misaotra re ry mama a! Tsy maintsy mitraka fa lehilahy ny tena e! Aiza no alehan'ireo zanako ireo raha mivaro lavo aho sanatria? Ary tsy novalian'i Aro ny fanontaniako teo a! Maty indray hono ny zanany, sao mba efa nanaonao foana tany ary tiana. Dia ho tsarain'ny ho avy eo moa ko. Masaka ve ny sakafo ry Tiana? Maika ange aho e! Efa mikarakara re aho e! Ay! Manomboka mitranga tsikelikely ny toetra ratsinao ry Tiana a! Aleo hitady hanina any amin-dry mama aloha ka. Dry, fa ho aiza koa ity ianao e? Vetivety ange io dia vitako e! Ataovy miadana ho zokin'ny rahalina e! Dry, lasa ihany izy marina a! Shii, tsy rarahako e! Za angaha no tsy efa nihinana mofo tetsy an-tsena kely? Tonga dia vary hariva rangahy io a! Mamanay aza tsy maniry ahy hahandro vary ka ze enao. Tsy noana angaha no tsy namonjy fodiana fa ilaozana mivily ety indray? Ka efa tsy mahazo mankaty angaha ry mama? Sa tsy manana anjara aty aminareo intsony koa aho? Midira ry Ary fa aza mitabataba mahamenatra olona eo a! Nahoana no tsy azo idirana aty aminay e? Ray aman-dreninao foana ange izahay e! Fa nisy inona anefa e? Ka mba andoavy izay tsy laninareo ary aho fa tena mosary e! Io mifono io ny varinao dia mazotoa. Hafahafa ange ianao izany e! Ah, tena variko ve ity? Sao dia mba varin'ny zalahy na an'i dada e? Misy varinao foana aty anaka fa rehefa tara ny anareo dia mankanesa aty a! Hay, misaotra ry mama a! Tena vao handrehatra afo ny vinanto vavinao aho dia nilaozako ao aloha. Hafa ihany mama a! Tena nahanenina nanambady ka! Efa fantatro e! Za ange no naniraka azy hody e! Niresaka tamiko teto foana izy dia nasaiko nody sao tonga ianao kanjo moa tanteraka ny ahiahiko. Akatony ny tranoko rehefa voky ianao fa handeha hitady laoka anay rahariva aho e. Eny ry mama a! Zao ve sisa elah ry Aro? Mpandalo sisa elah ato amin'i mama. Anarany fotsiny ny hoe manambady. Tapaka ny hevitro rangahy fa hiakatra any Iarivo aho hiasa ka. Ody ry Tiana a! Aiza e olona e? Mandrosoa re ry mama a! Mipetrapetrava vao izao mihitsy aho no nifoka tena mbola mikorontana be ny tranonay. Ô retsy ry Tiana a! Sao dia mba tsy rariny intsony e? Mama koa! Androany ange aho vao mba natory maraina e! Izay marina lazainy e! Inona indray izao ny tati-bolana ataon'i Aro any mahatonga anao hiteny an'izany eo? Tsy milaza ininona ny vadin-dry. Aza mitsaratsara foana ary e! Tsy hitanao izay ataoko ato. Mahafoha maraina ve ndry dia hamonjy sosoa maraina any aminay izy e? Mbola matory ndry ny dikan'izany. Ka efa ho lava ry mama a! Isan'andro izao ka andro vary maina e, hanao kafe e, omano ny akanjoko fa handeha hiasa aho e, sy ny sisa Nefa zara raha vola no tonga ny eto fa tsy maintsy mampita an-jandriny hono izy. Ka mijaly angaha ndry? Vary misy, ataoko fa laoka ihany sisa ny ilanareo vola. Tsy rariny e! Volanay ve dia sady tsy miera, tsy dinika fa tonga dia avily any amin'ny zandry any Antananarivo any? Dia mba mety ve izany hoy mama ka? Hum, tsy nampoiziko hanana toetra mamoafady toy izany ianao anaka. Adidiny ange izany e! Tsy maintsy nataony izany na iza vadiny teo na iza. Hum, aoka ho any izany ka! Izay tena anton-dianao lazaina fa mankarary an-doha fotsiny. Izany e! Mba karakarao ny vady fa manam-petra ange ny fahanginana e! Rehefa ela ny ela, leo ny lehilahy, ary izany no mahatonga azy hitady vedana sy fahafinaretana any ambadika any. Hay ve e! Misaotra ny fananarana re ry mama a! Raha ny hatezerako ny ampariko dia asa izay hahazo an'ity vavianitra tsy mahay mihaino ity. Mamanay aza tsy miteny ahy ka izy indray no miseho be menomenona. Ah, zanako ianao e! Aza raisina ho tsy fitiavana izany teniko izany fa Raha mety aminao dia dinidiniho ihany. Tsy te hanan-dratsy aho anaka. Zay fa lasa aho. Hum. Ito izao fa ny zanany ihany no ombana. Ndehana koa fa tsy misy hakako aina. Efa manomboka mahasorena ahy ny ataonao an! Fa misy inona ry Aro a? Ianao nisoritra avy any amin'izay alehanao any? Niezaka ny nangina aho, saingy efa tena tsy rariny intsony kosa e! Fa za anefa naninona anao e? Dia tsy fantatrao mihitsy ve ny zavatra mahatezitra ataonao e? Hein! Sa hodianao tsy hay? Maninona anefa raha lazaina izay tianao lazaina fa tsy be resaka eo e? Fantatrao tsara fa miasa aho. Mila sakafo, mila misolo akanjo. Dia maninona ka? Mba rariny ve raha za reraka avy miasa indray no maka rano, mahandro sakafo, ny loto sy ny korontana ato an-trano moa dia efa tsy mahatamana mihitsy. Fa inona ny ataonao ato e? An? Hay ve izany e? Sh! Noheveriko fa nisy vola na zavatra very aza. Dia tsy mampihontsina anao akory ve izany e? Jereo, samy manambady izany za sy Ndriana zandriko. Ny azy, raha mivoaka tena tsy fantatra hoe tantsaha mihitsy ny adala, ny vadiny indray no tsy misy tany itoerana fa miasa foana. Hum, adalany ny azy izany e! Sady tsy mahagaga ange izany e! Andray! Tantsaha anie ny vadiny e! Ny tanàna madio, ny tokotany feno voninkazo maha-te ho tia, tena paradisa kely mihitsy ny fiainan'izy roa. Eh, izany izy hoe ny azy roa. Anazy izany e! Sady tadiavinao tsy hahazo aina mihitsy koa aho izany? Amin'izay moa mba tanteraka dia soloina mora foana. Aa, tsy te hiady aminao aho a! Ny vadin'olona ry Tiana bevoka be efa ho teraka aza mbola mitoto vary sy manao raharaha eny an-tsaha foana a! Mandehana ianao miasa any ka! Mamanay aza tsy mamela anao na dia fafa trano aza ka ianao indray no behivavy eo. Ataovy raha malahelo e! Tsy nampoiziko ianao le tsara fanahy sy tsotra kely tamin'ny vao fantatro iny no hiova be toy izao ry Tiana. Tandremo ihany nefa fa sao zavatra kely izany no haharava ny fiainana iray manontolo a! Zaho an! Raha tianao sy tsiriritinao mafy ny fiainan-jandrinao dia ndana mody any. Tiana kosa tsy nalaina hiasa. Mazava? Fa heverinao fa olona adala angaha no hanao an'izany an? Mbola hanenenanao izany vavanao izany indray andro any fa ataovy moa. Ka tsy izao ange no nifanarahana e! Tsy ho tantsaha mihitsy no nandrandraiko taminao fa ho vadina sefo. Matoa anie za tsy nanambady taminay dia izay no antony e! Hay kosa! Dia ho hitantsika eo izany ny tohiny. Tsy olona hotompoina koa ny olaiko fa olona hiara-hitady amiko e! Ary ataovy izay tianao atao fa tsy raharahako intsony! Za koa tsy hanaovanareo mianakavy cinéma e! Aa. Mody hoe manana adidy nefa haiko tsara fa avilinao any amin'ny reninao ny vola. An! Inona koa ny olanao e? Volako io! Za no reraka dia ze tiako hanaliana ny volako. Mazava? Hainao tsara fa tsy marina izany eritreritrao izany. Nefa irinao isan'andro dia ho hitanao tsara fa ateriko amboangadiny soamantsara eny amin'ny mama ny karamako iray manontolo. Dia e! Eo ianao, angaina tsara eo. Ataovy izay ataonao e! Tsy mampihetsika ny volomasoko raha izay karama vary masaka kelinao io. Ahy kosa, ny reniko no reraka manasa ny lambako, izy koa no manome sakafo ahy ka rariny loatra raha omeko azy manontolo ny karamako. Fa inona foana no tena alehanao any Antananarivo any e? Mila ho isan-kerinandro mihitsy nefa tsy mba lazainao ahy izay antony. Tsia! Inona anefa ny ilanao an'izany e? Mijaly angaha ianao eto, an? Ataoko ny reniko no manao ny asantsika any an-tsaha rehetra any e. Ny zandriko koa no mitaona ny ranonao. Humm, tsy mijaly aho ka. Vadiko fotsiny ianao dia mba manontany aho fa azafady aho raha natezitra anao ry Aro a. Tsy maninona ka. Izao fotsiny no lazaiko anao a. Efa tanteraka izao ny sitraponao. Vadinao aho dia ataovy ampy anao fotsiny izay. Fa izao tokoa ary Aro a. Inona e? Niresaka tamiko mama. Amin'ity izaho tsy mbola miteraka ity. Dia maninona? Efa masiaka loatra kosa ianao izany ka. Ka tsy hitako izay hidiran'i mama amin'izany ko. Izy angaha no tsy mampiteraka anao? Mba efa te hitaiza zafikely re izy e. Zafikely be da be ireo ka inona no mahamay azy amin'izany e. Reo aza manahirana. Shii, aleo koa handeha hiantsena fa mandreraka ana ny miresaka aminao aza ka. Avelao handeha ihany koa iny izy. Aleo aloha hosotroin'ity labiera ity. Ity izao no mety handamina izany saiko misavoritaka be izany. Izao le tanteraka amin'ny ohabolana hoe raha fotsy be kenda bomanga ka maty nasesiky ny tanany. Mama, fa ho aiza maraina? Mandrosoa aloha e! Ary enina daholo ireto ry Tiana? Toa tavoahangina labiera. Isa, roa, 40 mahery. Fa an'iza ireo? Sa nisy vahiny nareo? Dry, fa inona ity tomanina? Ary nankaiza i Aro e, an? Lasa izy ry mama. Efa ho tapa-bolana izay. Lasa aiza e? Ary naninona no tsy nankeny aminay ianao ka? Matahotra aho ry mama. Noheveriko fa eny aminareo izy dia tsy sahy nankeny aho. Tena niova anie i Aro ry mama e. Dia lasa aiza ary iny zanako iny? Tsy haiko fa any Antananarivo any izy angamba ry mama. Misy vehivavy izay iresahany foana isan-kariva. Mino aho fa olon-tiany izy io. Manonofy miantso an'izany malala malala izany izy indraindray. Ry lanitro, fa inona loatra ny niadianareo tato e? Mampirafy be ny zanakao e. Efa manan-janaka any ivelany any izy. Ty lozan-dry ry Tiana. Ah, tsy sasatry ny nananatra anao anie aho mba hikarakaranao azy e. Aiza ka na ny vary hohaniny aza tsy masaka ao. Nahoana kosa moa izy no tsy ho tezitra? Aza dia mandatsa re ry mama. 3 taona nivadiana ange izay ry mama e. Tezitra angamba izy fa tsy mbola nahazo zaza tamiko mihitsy. Izany ve dia atao hifandatsana e? Miala tsiny aminao aho anaka fa ny vady ange jerijery e. Tsy trano milamina, tsy hanina ho vatanina avy miasa, mianatr'olona mihitsy aho mahita ny loton'ny fitafiany vao maraina mandalo eny aminay. Ka tsy hanao an'izany kosa aloha nanambadiako azy an. Ny reniko aza tsy nanery ahy hanao an'izany. Diso ianao e! Efa velomina fotsiny ato ve ndry dia tsy mba mamaly fitia? Rariny loatra raha manao hadalana mitady tambitamby any izy ka. Sady efa tsy miteraka ve no mbola hijaly? Ianao ve moa tsy hanampy ny zanakao e? Tsy mahagaga fa izaho no adala. Azafady kosa ry Tiana a! Ny marina no lazaiko fa ianao no tsy mahay mandray resaka. Sady raha vorodamba ny vavako efa tataka hatramin'ny fananarana anao Tiana. Saingy mafy loha loatra ianao ka izao tonga izy ity. Nitsoriny tamiko mihitsy ange fa tsy iray fotsiny ny zanany ihany e. Ary izany aza no niteneniko azy ka nampiakatra afo be azy hoe ny ray aman-dreniny aza hono tsy mahateny azy ka izay za ve mbola arovana foana. Tena rafozan-doza marina. Mbola miala nenina aminao ihany aho. Karakarao ny vadinao sao tara loatra. Alamino ny saina anaka fa fomban-javatra izao a. Karakarao tsara ny tokantranonao fa ho aiza eo iny e. Mody eo foana izy rehefa reraka avy any. Izay fa hiteny azy koa rehefa tonga izy fa aza matahotra ndry e. Mahereza retsy e. Dia tsara velatsihy. Zaranao azy izahay misaraka hanjakanao amin'izay vola azony. Saingy raha izany no andrasany amiko dia hiandry vasiko eo izy. Ny raharaha mandreraka koa ange hoy ny mpitsabo no tsy mampipetraka ny zaza ato an-kiboko e. Izay filazanao azy fa ny adidiko no alako e. Saingy izao no tadidio a. Hahita tsara izy raha izaho no tsy hahaizany miaina. Lazao azy fa any aminay misy varatra mirefotra miaraka amin'ny masoandro be. Varamaina e! Dia izao ve sisa ny fiainan'i Lary aro? Raha mba nanaraka ny teninao mantsy ary Malala, angamba tsy niafara tamin'izao. Noheveriko ho fitiavan-tenanao no nanakananao ahy tsy hanambady an'i Dina. Ahay moa ka tena fitiavana. Izao aho tsy miteraka ity satria simba noho ny nanesorin'ilay sombinaiko tsy nanan-tsiny ny tranon-janak'i Tiana ka tsy afaka hiteraka intsony izy. Ty lozan'lah retsy ry Aro. Potika elah ty. Ah, efa tonga ianao anaka? Noheveriko fa haniry any an-drenivohitra any aza. Mampirafy, misotro toaka, miloka, miteraka any ivelan'ny tokantrano, tapitra vitako ny fahotana rehetra ry Tiana noho ny hadalanao. Sh! Tsy mahataho-tody ianao. Tena mamy be nge ianao izany e! Fa inona loatra ny anton'izao ry Aro a? Aza nafenana re asombinaiko ô! Nahoana dia zao sisa ny niafaranao e? Baba, voalohany aloha, tsy mamy izany aho. Faharoa, tsy ho zakanao ny handre ny tantarako marina fa aleo ho ahy irery ihany. Mijaly aho ry mama, tena mijaly aho. Aro a, zanako ange ianao e! Tsy tantiko anaka ny mahita ny tokantranonareo mikorontana toy izao a! Mijaly ny zanak'olona anaka a! Manana anabavy ianao ka tadidio. Mijaly? Hum. F'inona no lazainy aminareo ry mama a? Inona? Ndry, tsy mahazo zaza noho ny toetranao hono izy. Maditra ianao, mampirafy azy koa, misotro toaka ary mahakasi-tanana azy hono indraindray. K'inona no mbola hijanonany eo raha mba hahatsapa mijaly izy ka a? Ah, ndray ry Aro, tsy mba toy izany kosa no tezako anao a! Olona hendry be sy be fandeferana no nahalalako anao anaka. Tsy mba napetrany fandeferana re ry mama a! Rehefa feno ny kapoaka dia mitobaka ihany. Anarany manambady ary mama fa vao mainka aza mikorosy fahana. Maloto, mahia. Mba mahalala menatra ihany ange aho hamonjy hanina eny aminareo ry mama e! Ka tsy lazainao ahy ange ny olana e! Inona moa no azoko atao eo? Mila fanazavana avy aminao koa aho fa tsy mihaino feon-dakolosy tokana izany. Ka andeha ampidiro aloha ny kafe anao e! Dia miresaka tsara isika mianaka rehefa avy eo. Ah, maka toerana ary mama fa ho lava ny resantsika. Sao mba efa tamy ihany aloha ny vadinao e. Tsy raharahako. Anahirana mantsy raha reny eo ny resantsika mianaka. Lasa any an-tsena izy ka. Rarivo re no vao tody eo. Zara ary aza misy andehanany iny tongony iny ko. Ka eto ary ny teninao e. Zao aloha izy ry mama a. Tadidinao moa le za niteny tampotampoka taminao fa hoe hanambady aho? Tadidiko ko na izaho aza mba gaga ko. Efa nanan-janaka Tiana tamin'ireny. Roa volana ny kibony. Ka izany le nahamaika anay. Marina ve ry Aro? Tena izany. Efa nahapoiziko. Rehefa tapa-kevitra ry aho fa hoe hanambady azy dia nangataka frais izy hoe hody any ambanivohitra. Hampiomana ny reniny izany. Dia nomeko tokoa satria tsy nanana saina hafa mihitsy aho tamin'izany. Dia ahoana ry Aro? Rehefa tonga tany anefa izy dia. Afa-jaza noho ny harerahana teny an-dalana? Afa-jaza tokoa saingy tsy noho ny harerahana velively akory fa. Fa inona ry Aro a? Nalany, nalany ny zanako ry mama nofonoiny ankitsirano fotsiny izao. Ty lozanao ry Aro, tsy mahavita an'izany Tiana e. Izany no izy ry mama. Sao mba ianao no mitady hanova fitana dia ny zanak'olona no haratsiana? Manana anabavy ianao ry Aro a! Zany e! Nongotan'ny aiko, nalany an-keriny zanako ry mama, vehivavy tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra ry mama, mpamono olona. Aro a, mitonia aloha ianao hoe sao harary eo ka hanahirana ahy ka. Tsy hitony mandra-pahatonga ny farandroko izany ry mama, ny aiko, ny sombinaiko, zanako. Ny vonoiny noho ny voninahitra. Tsy zakako ry mama. Tena tsy zakako. Andray ry Aro a! Hay ve nisy an'izany e? Dia azonao antoka tokoa ve fa marina izany e? Sao lamba vavany te hampiady e? Tsotra loatra ange ity e! Saka manafika io ry mama. Ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Be tsara velatsihy. Tsy nahamenatra azy akory ny tantara ny zava-misy rehetra rehefa tereko hilaza ny marina izy. Lalina izany anaka, tena tsy misy tandroka ny ratsy. Dia inona anefa no mbola nanosika anao hanambady azy nefa efa fantatrao ny zavatra hiandry anao ao? An? Tsotra, tsotra ilay izy ry mama. Inona? Valifaty, ee, valifaty. Tsy hamelako izy mianakavy raha tsy mitondra fangirifiriana toy ny nahazo ahy tamin'ny namongoran'ny ny anjarako. Hum, tsy milamina ny saiko raha avela hiadam-pinaritra eny ny mpamono olona ry mama. Nandefitra ihany aho sao mba hitondra fanafody hanasitrana ny ratrako izay zanakay ho avy eo. Akanjo zao. Momba sy tsy omen'Andriamanitra intsony izy satria ny teo aza vonoiny. Hiaro ahy. Tsy fanao anaka ny mamaly ratsy ny ratsy ah. Avelao Andriamanitra no hitsara. Mivavaha ry Aro a! Za koa hivavaka ho anao mba hilamina ny fiainanao. Ary ny tena tsy zakako a, dia izany no antony tsy ahafahany miteraka intsony mandrakizay. Gadra ry mama a, gadra. Gadra satria ny hadalana vitako ihany no nahatonga ny hiafaran'izao fiainako izao. Dia inona no atao amin'izany ry Aro a? Mba efa manan-janaka telo taona aho. Raha tsy nesoriny ny zanako, raha ny sitrapoko ry mama dia taperiko izao dia izao ny an'iny a. Hum, tsy mampitondra entana tsy zakantsika Andriamanitra ry Aro a. Ary aza mamaly faty izany koa e. Tsy izany no nitezako ho anao. Ok'izay ry mama, ok'izay. Amin'ny manaraka tohizana fa ny angatahako aminao fotsiny ah. dia aoka mba ho tsy abaratelontsika mianaka izay renao teo izay androany. Aza matahotra ianao fa tsy hanary anao aho. Mahereza ary aza dia mivarilavo fa hain'Andriamanitra ny zava-drehetra e. Misaotra ry mama. Ary mahalala ny anarako ndry ry Tiana. Ny zanako mifahanana lalitra ka indry ny tena mpamosavy malemy tsy fakan-taranaka. Efa niahiahy ihany aho aloha vao nahare hoe avy aiza izy e. Saingy mba noheveriko ilay iray tao anatin'ny Tena vilia te hatrano aloha ianao. Fa misy inona e? Mandrosoa aloha fa resaka tsy tiako hiely no ataoko amin-dry e. Hay ve e. Fa resaka inona ry mama? Maka toerana ry fa ho lava ny resaka. Mihaino anao ary aho e. Nahoana moa ny zanako no dia ampitondraina fahoriana toy izao ry Tiana? Fa misy inona nefa ry mama? Tsy azoko an! Iza no mijaly izao ka? Izy mamolava sy tsy miraharaha sa izaho toy ny tsy misy akory eto anatrehany? Tsy ny androany no lazaiko e! Fa nanao lainga izay ry Tiana ka tiako raha ny vavan-dry no hilaza zavatra reko tamin'ny tantaranareo sy Iaro hatramin'ny voalohany. Inona indray nefa no tsy azon'i Mamy e? Rehefa tsy azonao dia aleo aho no hilaza azy. Aiza ny zanakareo no nataonao? Mama, afaka ange ilay zaza fa tsy hoe aiza izany e! Manafikeloka! Inona nefa no itomaniana e? Tsy sitraponao akory ny nanala ny zazakely? Vehivavy tsy mataho-tody, tsy faka-taranaka! Marikoriko ahy na ny mijery an'ity aza. Mama! Tsy fidiny ange e! Tsy fidiny ahoana ry kala vendrana ity a! Tsara mandria mihitsy ny tsy miteraka. Nidiran-doza ny zanako Andriamanitro a! Hitan'izay taranako taiza ny namono olona. Aza dia mandatsa re ry mama fa mafy ange ny mahazo ahy e! Mafy? Ny zanako no mijaly fa indrio izao mijinja ny nafafy. Ary aza mamamamy eo fa marikoriko e! Lasa mandeha any sao zerako ny zaran'angady eo ikala mpamosavy malemy ity. Ary aza manantena ny hanitsaka ny tokantranoko intsony. Hay kosa! Rehefa siman-janakao ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Mantiavanareo mianakavy ny mahazo ahy. Lasa koa aho e! Tsy misy atahorako an'izany e! Ianao no manimba ny tenanao fa tsy izahay mianakavy akory. Ary raha ny tody samia mahazaka ny tandrify. Fa hono hoa ry Aro a! Ahoana? Inona indray moa ny resaka nataonao tamin-dreninao tany no aviavy ery ramatoa nampiantso ahy? Asa, misy zavatra tsikariny matoa izy niantso anao. Vehivavy lehibe tsy mahay miaina. F'inona anefa no lazainy anao e? Tsara velatsihy ny reninao e! Tena tsy nampoiziko. Aa! Hazavao kely aloha fa tsy misy zavatra azoko izany. Ka dia mba rariny ary ve hoy ianao raha ny zanany vavy no ataon-drafozana an'izany e? Fa inona anefa e? Tsy lazainao ahy izay olanareo tany nefa ianao ity toa miantso toa tsy hay hoe ahoana na misy inona. Lazainy fa vehivavy kamo, tsy mpaka taranaka hono aho. Ssss! Izy koa ve dia hiteny an'izany e! Fantatro loatra ange Mamy e! Ao ramatoa izy namoaka vava toy izany taminao? Hum! Tsy mino aho ka! Ianao ve moa tsy hiaro ny reninao e? Ka vitsy mikitrana irery ry Tiana a! Izany e! Mba tratran'ny maka aina dia misaina etsy sy eroa fa ka mivelona hono. Efa misy olona tiany hasolo ahy angamba any e! Fa ahoana koa ary izany? Ssss! Aa! Aleo fa ho teneniko Mamy e! Tsia ry Aro a! Raha vao mankany ianao dia lazainy fa za indray no mampiady anareo fa aoka izao e! Tsy hitako koa izay hanaovana anao ka. Mitaraina nefa tsy sahy indray rehefa ampifanatrehana. Ka fantatro anefa tsy hanana marina mihitsy aho eo anatrehany e. Ka rehefa zakanao dia aza omena asa aloha mihitsy aho ka. Ny asako aza efa manahirana ahy. Hitanao izany? Vao isika fotsiny aza no miresaka dia efa miaro ahy sahady ianao. Maika fa hifanatrika tsy ho lanin-dreninao manta ah! Tsy afeniko anao ry Tiana fa na za aza ba gaga ihany indraindray. Inona no mahagaga anao e? Jereo ange e! Inona? Zara raha mba misakafo ato an-trano aho, ny akanjoko izany moa dia zara raha madio, nefa mba anisan'ny mamono tena miasa ihany aho. Any an-dry mama foana aho no misakafo, maraina sy atandro, ka nahoana moa izy no tsy hahateny an'izany hoy ianao ka? Avelao any izany resaka izany ka! Rahoviana moa ny rafozana no tia vinanto e? Aa, dia izay ifanarahanareo ao raha izany ko. Aleo aloha mody hanova famindra fa mitady tsy hanome vola ity. Iaro ah. Iaro ô. Hum? Mifohaza dia ity ny sosoanao sao hangatsiaka eo indray. Mamo be nga ianao alina dia tsy nisakafo e? Hum, sy tsy hihinana aho e. Sady hatramin'ny oviana koa moa ianao no mba mitantaina ny amiko e? Sa hopozinina ho faty hanaraka ny zanako koa fa manelingelina? Aa ndray kosa ry Aro. Za ve akia mba sahirana ery nahandro dia tsy hihinana akory ianao na dia iray sotro monja aza. Hum! Mahalala teny gasy ve ianao ity sa ataoko teny sinoa e? Ss! Sady hatramin'ny oviana indray moa ity mihatsaravelatsihy ity? Fa nahoana re ianao ry Aro no dia niova be toy izao e? Tsy toy ny taloha intsony. Efa mba miezaka ve aho dia izany no vavanao? Hum! He izany hoe taloko. Sady ny nataonareo mianakavy ihany rangaha no nahatonga an'izao a! Raha tsy novonoinareo ny zanako a, tsy nitranga izao korontana izao. Sao mihevitra ary ianao fa za irery no tompon'antoka amin'ny tsy fiterahako e! Sa rehefa potika ao ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Azafady a! Za angaha no naniraka anao hanala zaza? Ka mipetraha amin'ny toerako kosa ianao e! Raha tsy nanambady ahy moa ianao dia mba taiza ny tany niafarako? Fa izao no tsara fiafaranao. Tsy miteraka, manana rafy, amin'izay indray tsy mba manenjika anao manam-pahafatinao ve ny ain'ilay zanako tsy manan-tsiny? Shh! Fialana didy sy fanadiovan-tena daholo izany e! Firifiry moa ireo olona miteraka tsy manambady? Ireo solafaka nefa tsy mba nanan-tsaina hamono olona hanala ny zanany? Biby ianao e! Nefa ny biby aza mbola miaro ny zanany amin'ny fahavalo. Fantatro ange fa efa misy olon-tianao any ivelany any e! Saingy aza manantena ny hisara-belona amiko izany e! Dia efa miomàna sy mahazakara fa manomboka ny valifaty e! Zaranao aza mbola mody etiko. Matoa nanaiky ny hanananao zanaka dia tiako ianao. Ary fantatrao tsara fa vonona hizaka ny nataoko aho. Mama, manahoana daholo nareo aty? Andray, tonga ihany ianao anaka. Ee. Marina tsy efa saika namofo mihitsy aho. Mama kosa e! Tanindrazako ve dia ho adinoko? Ary nankaiza ny tao aminay fa mihidy be ny trano? Tara loatra ianao anaka. An? Efa ary elatra dia lasa nanidina nody any an-tanindrazany ihany koa. Lasa ahoana dia lasa oviana dia inona ny antony? Lasa nody e! Leon'ny fahatrana hono izy. Efa ela koa ny niandrasako an'izao ora izao e! Zarako aza izy nahatsapa tena niala teto fa tsy vitako ny handroaka azy. Ha! Dia tena tsy mahataitra anao mihitsy ange izany ry Aro e! Tsy hanambady intsony ary mama a! Hampita ny zandriko, hanonitra izay mety ho vitako taminareo. Izany izao no tanjona masaka ato an-dohako ato. Ny vady izany tonga ho azy eo foana. Aza miteniteny foana e! Tena marina e! Mbola tanora ange ianao e! Fadio izany mivoady zavatra tsy ho tanteraka izany. Aleoko tsy misy ry mama, zanakavako be da be ireo tsy ilaozan'izay ray na roa andevina ahy a! Mahasosotra ny miresaka aminao ka. Tena marina izany. Fa inona aloha ny vaovao nentinao e? Toa falifaly ery ny fijeriko anao mantsy a! Ee, hitako malala ry mama a! Ah! Tonga avy any an-dafy izy ary hipetraka any Antananarivo. Notantaraiko taminy avokoa ny nahazo ahy. Ka tsy latsa-be ny nahazo anao? Tsia. Fankaherezana tsy misy toy izany. Raha manaiky hono aho dia hanokafany toerana ho ahy manokana hiasako. Ary mbola nampirisika ahy izy hitady izay anjara vady sahaza ahy fa tsy hamoy fo amin'izay olona anankiray. Hitanao izany? Izy aza tia anao nefa tsy manakana anao tsy hanambady fa vao mainka mamporisika. Raha tia tena izy anaka a! Zarany aza ianao nisaraka hakany anao indray. Mama koa dia efa mahay milaza ery e! Marina izany. Tsy mahalala mihitsy no hanao izay hamotika ny fiainako sanatria. Izao e, mahaiza mamindra anaka fa mbola tanora loatra ianao. Mbola ho lava ny lalana e. Ny mahafaly ahy aloha na dia tsy ankasitrahako loatra aza ny hifaneraseranao amin'izany malalanao izany dia ny mahita anao miverina toy ny taloha indray. Tss, aza manamana fa olom-baovao aho izao e! Na dia tsy azoazonao aza anefa Malala dia iangaviako ianao mba tsy hankahala azy ry mama a! Izy no fototr'izao hasambarako izao, izy no fanafody hitiavako indray ny miaina. Hay! Dia manantena aho izany fa hahita vady hiadanana amin'izay ny zanako fa efa tonga ny anjely mpiambina. Ie! Hitako ihany ilay anjely mpiambina ahy ry mama a! Tena mbola tiany aho a! Ary tsy afeniko anao a! Fa mahatsiaro toy ny eo anilanao aho rehefa eo izy. Ah, izao an! Tsy hitsara na hanakana anao amin'izay mahasambatra anao aho ry Aro a! Ny hany mba teniko dia tsinjovy ny hoavinao. Marina fa tia anao izany olona izany, saingy tsarovy anaka fa tokony mba hanana ny fiainanao koa ianao. Efa vita ange ny fiainana e! Ny anao vao hanomboka ka asaino tsara. Misaotra ry mama fa maivana ny ady atrehako satria tsapako fa eo anilako foana ianao na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Reny ange ahy e! Rehefa sambatra ianao dia sambatra aho sombinaina. Raha azoko tsara izany dia ity ilay tranon'ilay vehivavy mpanadala ny aro. Hum, aleo aloha hitandrina tsara sao misy mahita. Io fa tsy mihodina fa variana mikosoka lamba. Eto no hifarana ny fanadalan-tenan'ny vadiko. Hozerako an'ity vy be ity ny atony. Inn ny an'ity? Zay! Aiky ry aina! Tsy avelako ity raha tsy matiko. Tapitra izay ny ainy. Ary aleo tsatotsatohako amin'ity antsy ity ny fony fa io fo adalany io ihany no nangalarany ny vadin'olona. Aleo handalo kely any amin'i Malala aloha sao mitaintaina izy tsy mahita elaela. Hum, dry. Ary inona ireo mitangorona eo an-tokotanin'i Malala ireo? An? To, po, polisy? Fa misy inona ato? Fa misy inona? Tiana! Tiana! Hay izao no ataonao aty? Efa matiko ny malalanao e! Matiko! Novonoiko fa manelingelina ny fiainako. Ndehana migogogogo ao fa efa tsy namantsika intsony izy ry Ary malalako ô! Ty lozanao ry Tiana a! Tsy vanona ianao e! Malala! Malala! Dia tena maty tokoa ve ianao e? Indrisy ry Malala! Very aho! Very aho e! Maty le nanarina Ralavo! Maty le mpampitraka ny lohako Raory! Malala a! Na hivodraza ny masonao tsy hamaly tsony io e! Malala! Mihevitra ve ianao fa tsy ho hitako ny vato be misakana anao tsy ho tia ahy e? Malala! Dia dia sahanao ve ny mandatsaka aina e? Ha? Fa naninona anao Malala? Ha? Ianao ange no te handao ny tokantranonao e! Malala a! Malala a! Nahoana no tena handao ahy ianao e? Valio aho ry Malala a! Malala, avelanao eto aho izany? Mahantra ange aho ry Malala e! Nao irery no mba tena tia ahy sy mankahery ahy tamin'ny mafy rehetra niainako. Malala a! Dia ahoana koa e? Mandehana manaraka azy! Inona ary ity be koretaka ity? Malala. Ny zanako aza sahako nesorina ka ze io ve? Any ankoatra indray tohizana e! Ary sao mihevitra ary ianao fa ho tia anao aho rehefa maty ny vonoanao Malala a! Maty manaraka an'i Malala koa ny fitiavako. Ento any io mpamono olona io e! Ento any! Raha ny foko no ampariko dia asa hiseho eto a! Ary aza avela hivoaka fa aleo higadra mbamin'ny avelony any. Veloma ry Aro a! Dia mamanga ny fahoriana e! Veloma mandrakizay e! Veloma malala. Mandria-piadanana fa tsy hanadino anao aho. Tanterahako ny fanirianao dia ny hanambadiako sy hananako taranaka. Veloma, mbola hihaona any aoriana any. Hiaro, nanaraka anao hatrany hatrany aho fa te hahita izay alehanao dia izao. Mama, very ary mama. Maty ilay malalako e. Ilay tokana nanolotra ny fony manontolo tsy misy tanimbinana ho ahy. Aoka izay anaka, efa namela anao izy. Efa ianao no handimby ny asa soa sy izay vitany ka atrakao ny loha fa mbola be ny adidy miandry anao. Raha tena tianao izy an, dia toneo ny fo fa hitoetra lalandava ao am-ponao izy. Misaotra ry mama. Tsy hanadino anao aho ry malala. Ary eto anatrehan'ny nofo mangatsiaka anao ry malala no hanaovako voady fa vonona hiatrika ny fiainako aho na ho mora na ho sarotra na ho tafio-drivotra tsy hanaiky ho resy aho na hanavandra be hiraraka eny fa na dia ho sorona aza ny aiko dia tsy havelako handalo izay nolalovanao izay vady sy ho sombin'ny aiko. Mahereza ry Aro a! Namotika sy nandripaka ny fiainanao manontolo Tiana. Ny anarany anaka no namerovero fa ny toetra amam-panahy no tena mampiverin-dalana. Aody ry Aro a! Aiza nareo rankizy a? Ato re zay fa mandrosoa ry mama a! Dia efa mikitaba tsy ifandrenesana koa ty radio anareo. Angaha hita fa samy manao izay tiany e! Ny ankizy mikotaba tsy ifandrenesana. Tsy hitako teny an-tsaha ny vadinao dia nakaty aho noheveriko fa narary. Ah! Ndeha mihinana katsaka ao amin'ny ankizy ao aloha mama e! Za ndeha hitady agoa any aloha. Reraka loatra ny zanakao dia mba hamonoana koa e! Mandehana ary sao alina e! Tena niadana ny zanako nanambady an'i Fina na dia tsy tena misy fitiavana azy aza i Aro a. Odry, toa variana rery eto mamy e. Hay ve i Aro e, mandinika ny fiainanao aho e. Zanaka akamba telo, ny fiainana milamina. Tss! Aza mamoa fota-mandry re ry mama a! Fantatrao tsara fa tsy manam-pitiavana an'i Finn aho, nanatanteraka ny hafatr'i Malala fotsiny aho dia izay. Soa Radio. Dia tsy mba sambatra izany ianao io raha azoko tsara an! Nefa anie toa mba mifanaraka tsara ny fijeriko anareo sy Finn e! Mifanaraka sy milamina tsara tokoa izay satria misy zaza hamafako ny alaheloko. Mampalahelo ahy ianao anaka, nefa efa lahatr'Andriamanitra izao ka mahaiza manaiky fa naleko lavitra nahita anao toy izao ka. He, tandremo anie ry mama lazainao an'i Finn hoe tsy tia azy aho e! Aoka mba ho tsiambaratelontsika mianaka ny fiainako. Efa nanaraka an'i Malala any am-pasana any ny foko. Ary koa izany? Adala angaha aminao? Na izany aza tandremo ihany sao azo aretim-po. Tsy hiverina intsony Malala a! Fa ny mahagaga ry mama a, dia manonofy an'i Malala foana aho tato ho ato a! Izany e! Asa na za malahelo azy lavo ity no mahatonga an'izany? E e, ny hoavin-janakao hatrehina e! Izay voasoratra dia voasoratra. Tantara efa nivalona ny anareo ka aza fohazana fa ianao ihany no harary fo eo. Tsy mbola misy mahasolo ny fitiava-malala aloha e! Saika nivaha mihitsy ange aho tamin'ilay nahafatesana iny e! Ovay ihany hoa izany resaka izany. Avelao Malala handry am-piadanana fa aza helingeleninao intsony. Tsy efa manana solony an'i Malalatiana zanakao ve moa ianao e? Izany mihitsy anie no nanaovako ny anaran-janako hoe Malalasoa e! Soa Radio. Mba tsy ho adinoko mandrakizay ny anaran'ny malalako fahiny. Eh, mafy ny nanjo anao fa misaorana Andriamanitra nanome anao an'izy dimy mianadahy e. Mampalahelo ahy ity zanako ity. Mafy aloha izany ity nefa nilozana fa tsy atao imaso. Mahalala. Harary ianao io farany fa ataovy tsara e. Variana resaka teto isika mianaka a. Efa zatra nijaly ary ry mama a. Tsy misy n'inon'inona atahorako intsony na oram-be mivatravatra na rivo-doza. Saingy ny hoe. Ny hanadino na hikosoka amin'i Malala ato an-tsaiko aloha dia mbola ho nofy ihany izany. Efa lasa nanaraka an'i Tiana any ry Aro ny loza rehetra. Nanao izay saim-patany izy fa any an-kady ihany no niafarany. Nanantena fahaizana haizo ny fiterana nataony. Nana ary mama sao ho potika ny fiainako a! Hay mba tsara miafara ihany. Angaha moa anaka dia ho ratsy avokoa ny olona? Marina fa ny saonjo iray lohasaha hono. Tsy possible hisy vomanga. Zay ianao zay ry Aro a! Tiana ny nanantena hanapitra ny aiko sy hamotika ny fiainako kanjo. Kanjo izy no poa varamaina, varamaina, varamaina. Varamaina. Tantara mitohy nosoratan'i Mamy Henosoa. Nolalaovin'i. Alain. Gaston. Louise. Ary Vololona. Ary Daniela.